enina amby folo taona dia mivavaka manao hoe miara ny devoly amin'ny anaran'ny Jesosy, ny devoly mampahantra amin'ny fianakaviana, ny devoly mamatotra, devoly manageja amin'ny sapy, devoly mampatonga tsy fifoazana. Ny asa nandroaka devoly isan'andro tamin'izany ary hitako fa nanokatra lara-pitaina teo amin'ny fianakaviana Andriamanitra. Zany ge ny antom-pisitsika, ny antom-pisinao eto amin'ity toerana fiangonam-pifoazana ity, tsy ny ampafananao fotsiny fa ny ampafana ny hafa ihany koa, tsy ny amonjenanao fotsiny fa ny amonjena ny hafa. Niza tonga eto dia tokony hanao ny asan'Andriamanitra, hitory teny, hijoro vavolombelona, hizara tiraka, hilaza fampahirezana, hitondra fahatsaraan'Andriamanitra any amin'ny manodidina anao, fa tsy hitondra fahambaraka, loza, fahaverezana mandrakizay. Atsangano ary ny tananao, misaotranao izay Andriamanitra rana eo, no fitiavanao sy ny famindapinao lehibe indrindra. Jerena toronao Tompo, manana teny ambaran'izy ireo ianao, manana ny hira koa ianao Tompo, manana ny fahasoavanao koa ianao Andriamanitra. Atsangano izy ireo Tompo, ho lehilahy mahery, ho vehivavy mahery, ho feno faherezana avy aminao. Andehanany amin'ny fahatahorana anao, andehanany amin'ny fahasahina, ilaza amin'ny fahatsaranao sy ny fahalehibeazanao, mba ho voninahitra mandehandeha izy ireo ary ho fitenenana amin'ny tsara eo anatrehanao, ary rakofy amin'ny rahanao, afao amin'ny fangejana, afao amin'ny fankasana, afao amin'ny tsy finoana, afao amin'ny fahafahambaraka ihany koa Andriamanitra. Voakaninao iseho amin'ny kely amin'izy ireo, ary ampamirapiratra ny tavanao amin'izy ireo any ianao Andriamanitra, anandratra an'izy ireo any ianao ka atsiaro an'izy ireo, ary ame azy ny teham-bolamena ihany koa Andriamanitra, sy ny satro-bolamena eo anatrehanao. Tsy misy izay tsy hainao atao Tompo, mihitsy zay fa hainao atao ny zavatra rehetra. Matoky anao zay fa Andriamanitra be famindrapo ianao, mbola tsy tara Tompo, fa aminao dia mety ny fotoana rehetra ko amin'ity an'ity Andriamanitra dia mampiseho ianao ny fahatsaranao rehetra. Atsangano ny olonao zay tonga eto Andriamanitra, miseho amin'ny fahamantarana sy ny fahagagana ianao Andriamanitra. Kanefa hisy fijoroana vavolombelona amin'ny tsara eto, ary ahita ny fahalehibeazanao sy ny fitahinao ny tsirairay avy. Misaotra Jesosy eo. Alleluia, alleluia. Arovia uri Tompo, arovi tsy vadika mina, misy famalia. Arovia uri Tompo, Vadika mina, misy famariatso, kuaso Tompo, Tompo arovitsy vadika. Amen. Samy master. Dia raha Jesosy amin'ny aleluia. Izay faletra dia miteran'Andriamanitra. Izay falo ah, izay falo ah, izay nahazo ah. Izany nandray fahasoavana androandro dia anana fijoroana vavolombelona mahafinaritra ny isan-tokantrano, ny tsirairay avy, ary indrindra ity fiangonana ity dia tsy ho hety any amin'ny faharatsiana fa hisandratra amin'ny voninahitra satria hotahin'Andriamanitra izasy ianao. Alleluia. Saotra ny ireo rahalahy mpanompon'Andriamanitra, rahalahy fetra nitarika antsika tamin'ny hira fiderana nafinaritra, eo ihany koa rahalahy fanambinana nampianatra antsika ary soratsika izy manana fandavanten'izy ireo tonga eto hitondra ny ten'Andriamanitra ho ambinina so salama tokoa ny zasy ianao. Izy aminao zany ataovy amen. Mba hotahina amin'ny zavatra rehetra dia amin'ny alalako, amin'ny alalanao, amin'ny alalantsika dia ho fitaovana ampiasain'Andriamanitra isika. Mandeha moa ny fotoana mbola tsy nanao ny fanatitra isika dia ho ataontsika ny fanatitra voalohany tataza amin'ny ireo rahalahy izay tompona andraikitra any amin'izany dia vita izay dia homanindray fanatitra faharoa ilay fomba anankiray ahafahan'Andriamanitra mbola mitahantsika misimisy kokoa dia ny fanatitra faharoa indray dia aterina eto amin'ny teo mahazatra misy an'ity amin'ity dia ny anabavy mandeha voaloha afaniariana dia misy sisa arak'izay dia hotahin'Andriamanitra isika. Ny hira ataontsika voalohany dia ny hira 3:700 ny fifaliko no manompo an Jesosy izy ny fiainako ka tia azy aho miay isan'andro izy mitady dalana mba tsy ho lavo ety an-dalana.
ivavaka isika ataovy ny tananao ny fanatitra atoloro an'Andriamanitra. Hitanao ny zavatra izay mbola mianty antsika eto iavoloha mila ny fitahin'Andriamanitra. Andeha mivavaka mihitsika Tompo ataovy amin'ny alalanay tsirairay avy reto no hitahinao anay dia ho tahin'Andriamanitra isika. Ivavaka isika mialohan'ny anatazan-dralahy zany fanatitra izany dia Tompo misaotra betsaka anao zay menao nay ny fahafahana sy ny fotoana toy izao ahafahanay manolotra ny fanatitra eo anaty anao afifaliana ao anay manao izany ary misaotra betsaka anao indrindra ny amin'ny fitarianao reo rahalahy ary nampahery anay mpanomponao teto amin'ity teonity makasitraka anao amin'ny zavatra rehetra izay aregnany hitondra fitahina ho an'ny fiainanay tokantranonay tsirairay avy ary indrindra ity fiangonana Jesosy mamonjy eto iavoloha ity fandalovan'izy ireo ho voninahitry ny anaranao apetraka eo am-pilatananao ny fanatitra izay atolotry ny olonao mba anisan'ny fitahina lehibe amahanao varavarakely lanitra eo amin'ny fiainanay amin'ny anaran'i Jesosy Tompo nanaovana izany vavaka izany ary Satana fahavalo toy ny vahalala-panimba dia tsy ampinina eo amin'ny fiainan'ny ankonanao amin'ny anaran'i Jesosy nanaovana izany vavaka izany amen. Telo amby fitopolo sy sivinjato ny fifaliko ataontsika marisitrisika tsara. Fifaliko izany irezany izy ny fiainako kady azy aho fiainako kady azy aho miaisanandrozy mitanganay mba tsy olavo ety andalana indesany sambarako indesany sambarako velokira fona afaka miteka inao ny tena fiainana amin'ny Jesosy tokony matsara fifaliko ny fiasan'i Jesosy mitory ny teny sy ny terasy favombena ho famahavoanjisy iza manantona azy aneo omeny fiaina fifaliko ny samany Jesosy mitory ny teniny sy miterazy favolombelony afa mavonjy iza manantona azy any omeny fiainana indesany asambarako indesany asambarako velokira fona mipotoka ato am-bokony tena fiainana ao amin'ny Jesosy no matsara fiatana tanteraka toa fifaliko manoana ny asany fifaliko ny mano anany asany mitondra fitahina nomena anapiko no mpanompo ampandeny asany ampandeny asany itanarevokatra eniantsopitra endresanya sama rato
folo dimanjato ina biasa maneho fitiavana raika ambe folo dimanjato ifaly isika ame voninahitra ny tompo amin'izany afatra izany dia anao ny asan'Andriamanitra amin'ny fifaliana raika ambe folo dimanjato ampitiavantanao azy efa nanolotra afaka mitiatanana ianao Famarun milani fanapina Akau sangaisa Nilirur Himalayenuya Manif Javana Iyana Warkifat Sarapanat Maniwarabuna Sitare Fali Faliku Aku penampining Namana Waminianuni Mansumpun Yesi Pasambaranai Ani ufti Anirun Dipikir Irin nama Nukikinana Analan Asirun Awatan Tripamunizau Maniuf Javane Maniuf Javana Iyana Warkifat Sarapanat Maniwarabuta Sitare Fali Faliku Aku penapini namana Wamnya Juni Mantukuta Eis Pasambaranai Manapi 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 Ikucha Umetunda Fanati Nahuani Niraka Wanair Ruhani Aeli Aeli Yekiri Dunia Divyana Maniru Javana Maniru Javana Iyana Warkifat Sarapanat Maniwarabuna Sitare Fali Faliku Aku penapini namana Waminiarundi Mansumpun Yesi Pasambaranai Aku Masava Aku Masava Bintara Jalan Azilaya Anunya Ilalangi Kepakarisan Ilalangi Timatanya Maniuf Javana Maniuf Javana Iyana Warkifat Sarapanat Maniwarabuna Sitare Fali Faliku Aku penapini namana Wamniarundi Mansumpun Yesi Pasambaranai Yesi Pasambaranai Yesi Pasambaranai Isan dia pasambaran Maniuf fitiavana ianao Hoampidiny Jehovah amitsika ny fitahisany fahasoavana rehefa tindra vavanao ianao tindra lanao mitsaraka